Makasika ny varotra indray kosa isan'ny lalana izany loha ny solombavam-bahoaka ny makasika ny antsoina hoe signature elektronika ny lalana makasika ny fandarana ara elektronika izany ny tondran'ny tompona andraikitra avy eo anivon'ny ministera ny varotra sy ny fanjifana ny fanazavana moa ny makasika izay ny lalana larana fa 420 sitrika 520 tamin'ny 10 desambra 420 ny kasika ny soni na ny signature elektronika Ny lalana 420 tsipika 420 tamin'ny daty ny 10 desambra io ihany ny kasika ny fandrarahana na ny transaction elektronika dia lalana anankiroa izay nolaniana teny anivon'ny antenimiera-pirenena. Inona moa no tena votoatin'ireo lalana ireo? Raha ny votoatin'ny lalana moa izany a dia fantatritsika tsara fa ankehitriny izany tena moroboro be ny resaka fandrararana na ny commerce elektronika ny commerce ozy izy ny fitenenana mandeha be izany a resaka nouvelle teknolojia teknolojia vaovao a dia tsara izany mametraka ataontsika hoe balizy a amin'ny resaka fifanakarozana ara-barotra eo amin'ny lafiny elektronika ny tsara tsindriana fotsiny ao anatin'ireo volavolan-dalàna izay mifampitohy moa ireo izany a dia tao anatina ataontsika hoe paket zao izy ny teny baiko a misy lalàna efatra izany izay mifampitohitory ao efa henonareo ihany gamba ny antsoina hoe cybercriminalité ny anankiray a ny anankiroa moa izany ireo transaction sy signature elektronika ireo a ary ny anankiray izay ny ministera misahana ny asa sy ny lalàna sosialy a ny mitondra azy a dia ny principe généraux na dématérialisation ireo izany ny lalàna izay tamin'ny taona 420 iny a no nilaniana teo anivon'ny antenimiera-pirenena moa izany teny Tsimbazaza mifampitohy ireo lalànaireo a ny votoatin'ny hezabe moa izany dia hoe ezahana ny anamorana izany a dématérialisation an'ilay izy a miala tsikelikely eo amin'ilay hoe lafi ny ara-taratasy tsika izany sy ny formalisme be ao anatin'ny na ny asam-panjakana satria ny dématérialisation resaka asam-panjakana io a na ihany koa ny fifandrarany ny sehatra tsy miankina izay a sahany io resaka transaction elektronika sy signature elektronika io atao mitovy lenta raha nyvoalaza ny lanjan'ny taratasy sy ny elektronika eo amin'ny sehatry ny fifanakalozana raha izay signature elektronika izay no resahany dia misy ny antsoina hoe procédure de certification procédure de certification sisy ny fitenenana certification zany moa izany dia fomba anankiray izany a izay ahafahana mahafantatra hoe ny soi anankiray a dia avy amina olona anankiray izay ilay izy amin'ny teny baiko moa izany dia hoe ahafahana miidentifie an'ilay document elektronika sy miidentifie an'ilay auteur de la signature tamin'ny taona 2020 raha ny fampatsiahivana no natsangana ny comité de pilotage pour le développement du commerce électronique izay ivondronan'ny ministera samihafa sy ny avy eo anivon'ny fiadidinan'ny prime ministre ary ihany koa ny sehatra tsy miankina anisan'ny anjara asan'ny ministeran'ny varotro ankoatra ny fiarovana ny zon'ny mpanjifa na ny fikolokoloana ny fifaninanana ny fanohanana ny sehatra tsy miankina ary ireo lalàna ireo dia anisan'ny fitaovana izay omena ny sehatra tsy miankina ahafahany manamora ny fifanakalozana